Mombany famechana ny faritra fa 13 de vonona ny adievitra ny famechana izany ny député hoy ny député tsy miankina voafidy tao mananjary mamiaza Charlot saingy tsy mbola tafiditra ao anatin'ny lahadiniky ny antenimiera-pirenena treto ny volavolan-dalàna mikasika izany tady baovao vola ravoavy sy tsira kotarson. Vonona iadihevitra mikasika ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo ny depute hoy depute tsy miankina voafidy tao mananjary mamiaja Charlot saingy atreto dia mbola tsy nivoaka ny didim-panjakana mikasika ny fametrahana izany ao anivon'ny filakevitry ny ministra ary tsy mbola tafiditra ao anatin'ny lahadiniky ny antenimiera-pirenena atreto ny volavolan-dalàna mikasika ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo vatovavy. Malahelo zahay ao amin'ny faritra vatovavy. Malahelo zahay satria raha nandalo tany mananjary ny filohan'ny repoblika tamin'ny 20 oktobra dia nilaza izy tamin'izay teo imaso ny vahoaka rehetrarehetra hoe ho avoaka anay ny dekre amin'ny alarobia ho avy zao ka agny amin'ny solombavam-bahoaka ny bolina mahakasika ny région. Zany hoe raha ny alarobia ny resahan'ny filoham-pirenena tamin'izay dia tokony nivoaka io dekre io a tamin'ny conseil des ministres tamin'ny alarobia 14 oktobra mandraka andro any nefa sy mbola nivoaka ilay dekre raha izay. Faharoa lazaina fa aty amin'ny antenimiera-pirenena ny bolina raha ny kabary farany nataon'ny filohan'ny repoblika mikasika ny faritra vatovavy dia niandry zahay efa tonga eto ampelantanany solombavam-bahoaka ny ordre du jour amin'ny tapany faharoa satria efa miditra tapany faharoa amin'ny fivoriana izahay izao dia tena sy misy resaka makasika ny faritra vatovavy ny aty amin'ny lahadiniky ny antenimiera-pirenena. Eto zahay dia sy sasatra mampasy any ataoko fa tenina ray aman-dreny tokony andraikitra voalohany eto amin'ny firenena noho ny kabara tao mananjary hoe avoaka dekre amin'ny alarobia 14 oktobra nefa mandraka androany mbola sy misy an'izany tonga ety. Teo tamin'izany fotoana zany ny SGP teo ny ministra ny atany ny mba angatahnay dia ny hitondrana fagnazavana maropototra hitondrana fagnazavana marina makasika an'ity faritra fahatelo amby roapolo zay efa fantatra moa fa ho an'ny vatovavy ity fa izahay atao amin'ny antenimiera-pirenena dia miandry an'izany dekre zany ary vonona ny hiadihevitra malalaka makasika ny faritra fahatelo amby roapolo. Raha tsy ahivina dia efa nisy ny fankakevitra samy hafa nitanterahana momba ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo andrasana ny fanapa-kevitry ny fahefana-panatanteraka mikasika azy ireo.